ije somio vatare taratry ny soavantsika rahatra izay. Nanao fanekem-pihavanana tamin'ny Abrahama Andriamanitra. Anova endrika antsika hitovy amin'ny vatan'ny be voninahitra i Kristy. Ity no zanako malalako, eno izy. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahymasina, amen. Ombantsika mianakavy eny Tompo ho tanteraka tokoa anay izany. Dia faly mandrakariva mitsidika ny tokantranontsika mianakavy a, sy mirary ihany koa ny fiadanan'Andriamanitra amin'izao alahady fahatelo ambin'ny folo ny volana marsa 2020 sy 2020 alahady faharoa fiomanana amin'ny karemy taona D. No hahevitra rosy ny fiangonana ary dia hoe Jesosy no vatare taratry ny asoantsika rahatr'izay. Ny tenin'ny soratra masina mandrakariva no manampy antsika handalina sy iaina ny finoana miainga amin'izay voalaza ny tenin'ny soratra masina. Ny vakiteny voalohany ary eo amin'ny Genesy toko fahadimy ambin'ny folo andinin'ny fahadimy ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo ny fahafito ambin'ny folo sy ny fahavalo ambin'ny folo ilazana ilay fanekem-pihavanana nataon'Andriamanitra tamin'ny Abrahama. Noho ilay finoana lalina nananan'i Abrahama izay nanaiky hanatanteraka nasain'Andriamanitra ataony. Io Andriamanitra hoe mandeha maka omby vavy kely efa telo taona, osy vavy telo taona, ondry lahy telo taona sy ny sisa atao sorona ho an'ny Tompo. Rehefa nanatanteraka n'io iraka io i Abrahama dia nivalo somen'Andriamanitra azy, dia nitanina mpanantenaina taranaka maro tsy voaisa. Manambara amintsika izany fa rehefa mino sy manatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra isika dia tanterahan'Andriamanitra izay rehetra nampanantenainy. Ny vakiteny faharoa dia nitaratasy masina Paoly an'ny Filipianina toko fahatelo andininy fahafito ambin'ny folo dia ny toko fahefatra andininy voalohany hanova endrika antsika hitovy amin'ny vata ambe voninahitra i Kristy. Tsy misorona ary masina Paoly a, ary manao an-dranomaso mihitsy hoy ity taratasy ny soratany ity mba hakana tahaka izay nataony. Dia tsinona fa ny fananana faharetana amin'ny fifikirana amin'i Jesosy Kristy ilay nandresy ny fahafatesana. Fa raha sanatria variana mifikitra sy mikatsaka ny arenin'izao tontolo izao isika ho masina Paoly a, dia fahaverezana ny vokatra izany. Fa ny fifikirana amin'i Jesosy kosa no antoka azahoana ny fiainana mandrakizay. Izy no anova ny vatantsika ho vatana be voninahitra toa azy rahatr'izay. Ny evanjely masina Luka toko fahasivy andinin'ny fahavalo amby roapolo ka hatramin'ny fahaenina amby telopolo mitondra ihany koa ny fampianarana mahakasika an'i Jesosy Kristy ilay niova tare raha mbola nivavaka tany an-tendrombohitra izy. I Jesosy niova tare taratry ny asoantsika rahatr'izay. Io ny fototry ny fampianarana entin'ny evanjely ho antsika amin'ity herinandro ity. Ambara masina Luka fa fototry ny fiainan'i Jesosy sy izay maniry iaraka aminy ny vavaka. Eo ampanatanterahana izany dia manaiky andao ny toerana mahazatra mba hisitaka any an-tendrombohitra, toeran'ny fahanginana, fa mitaky herim-po sy finiavana ihany koa ny mandeha any. Manokana fotoana ho an'Andriamanitra ary manaiky handahantena tsy hijery ny tombontsy manokana fa vonina hafoy ny zavatra rehetra. Ampianarin'i Jesosy antsika ihany koa fa ny vavaka no alalantsika ny tena sitrapon'Andriamanitra ho tanterahana, satria tamin'ny fotoana io nilazany masina Luka tamin'ny alalan'ny resaka ny fanaovan'i Jesosy tamin'ny Moïse sy Elia ny hahatanteraka ny iraka nankinin'Andriamanitra aminy ao Jerosalema. Fa amin'ny alalan'ny vavaka niarahany tamin'i Jesosy ihany koa nandrenesany reto solotenan'ny apôstôly 12 lahy sady solotenantsika manaradian'i Jesosy ny antso avy amin'Andriamanitra ny tsy maintsy enona ny Kristy sy ny fampianarany mba hatanteraka ny famonjenan' izao tontolo izao. Ary dia io no nitanan'ireo apôstôly ireo sy ampitainy tamin'ny alalan'ny fampianarany sy nioatra nomeny nanaiky ho martiry no ny finoanan'i Jesosy Kristy. Fotoana hanamafisantsika ny vavaka ary izao vanim-potoana ny karemy izao. Dia ilay
vavaka, tsinona fa fionana amin'Andriamanitra. Ifikirana aminy amin'izao vanim-potoana ny karema izao. Ary mba ho haintsika ihany koa ny mitaona ny hafa akeo amin'i Jesosy mba iombom-piainana, iombom-po amam-panahy amin'ny alalan'ny fiarahana mivavaka. Fotoana sarobidiny fotoana ivavahana ary fotoana tena ilaina amin'izao vanim-potoan-tsarotra diavin'ny zanak'olombelona izay anilihany an'Andriamanitra tsy ho eo aminy izao. Fotoana anaovan'i Jesosy antso amintsika mba hiaraka hivavaka aminy any an-tendrombohitra, ahafahantsika miombom-po, miombom-panahy, tsy hivavaka ho an'ny tenantsika samy irery fa hivavaka ho an'izao tontolo izao mihitsy a, mba ao amin'ny lalam-pibebahana azahoana ny famindrapon'Andriamanitra izay loharam-piadanana ho an'izao tontolo izao ary antoko ny fahasambarana mandrakizay ho an'izay matoky sy manara-dia azy. Amena.